Ny mety toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy 20 Mey 4:20 amin'ny 9 maraina hatramin'ny alahady 7 Mey 4:20 amin'ny 9 maraina. Mbola ikorotana ny toetry ny andro any an-dranomasina amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary ny ilany atsinanana nosy iray manontolo no ny androano atonona vaventy avy atsimo atsinanana sy atsimo andrefana. Ahery na ahery be araka izany ny ranomasina, avony onja andinina ny 2.5 hatramin'ny 3.5 metatra ny eo anelanelany tanjo vilan'andro sy morombe, ahatratra 3 hatramin'ny 4 metatra kosa ny eo anelanelany morombe sy mahavelona ary mahavelona sy ny tanjo bobaomby. Any zoma 17 Mey ny eo anelanelany tanjo bobaomby sy mahavelona, ny alahady 17 Mey hatramin'ny alatsinainy 20 Mey manomboka eo amin'ny tanjo vilan'andro hatrany morombe, ny alahady 17 Mey hatramin'ny talata 20 Mey kosa manomboka eo morombe hatrany vabengain-drano ary ny alatsinainy 20 Mey hatramin'ny talata 20 Mey ny eo anelanelany vohipeny sy mahavelona. Toy izao ny filazana fampitandremana amin'ny avony an-drano, fampitandremana amin'ny loko mena eo anelanelany tanjo bobaomby hatrany mahavelona, fampitandremana amin'ny loko mavo eo anelanelany tanjo vohimena sy vohipeno, fampitandremana amin'ny loko maitso manomboka eo vohipeno hatrany mahavelona. Entana ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omeny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjo bobaomby hatrany amin'ny tanjony angotsy, anorana malefaka izay ateviny indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka 20 hatramin'ny 570 km isan'ora, hahatratra 520 km isan'ora indraindray manakaiky ny tendrony avaratra. Ahery ny ranomasina, avony onja 2.5 hatramin'ny 3 metatra isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Tanjony angotsy hatrany mahanoro, anorana ny any avaratra Sainte Marie, ho avy atsimo ny rivotra ka 9 hatramin'ny 18 km isan'ora. Anonjabe na ahery ny ranomasina, avony onja 2 hatramin'ny 2.5 metatra isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Mahanoratra ny taolany aro, andrahoana amin'ny tsitokotoko, ho avy avaratra ny rivotra ka 9 hatramin'ny 18 km isan'ora. Ho avy atsimo ny any atsimony vangain-drano ka 18 hatramin'ny 18 km isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, avony onja 2.5 hatramin'ny 2 metatra. Taolany aro hatrany amin'ny tanjony vohimena ibalikany masoandro, ho avy atsimo andrefana fitsokan'ny rivotra ka 18 hatramin'ny 18 km isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ahery indraindray, avony onja 2 hatramin'ny 2.5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana tanjo vohimena hatrany amin'ny tanjony angabo ibalikany masoandro, ho avy atsimo ny rivotra ka 18 hatramin'ny 730 km isan'ora, hahatratra 570 km isan'ora ny avaratra Toliara-ny alina. Anonjabe na ahery ny ranomasina, avony onja 2 hatramin'ny 3 metatra isan'ny rano avy atsimo andrefana. Tanjony angabo hatrany amin'ny tanjony vilan'andro ibalikany masoandro, ho avy atsimo ny rivotra ka 9 hatramin'ny 20 km isan'ora, hahatratra 730 km isan'ora indraindray. Adiny mpanonjana anonjabe ny ranomasina, avony onja 2 hatramin'ny 2 metatra. Tanjo vilan'andro hatrany analalava, andrahoana amin'ny tsitokotokona ibalikany masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka 18 hatramin'ny 730 km isan'ora ny maraina. Ho avy atsimo andrefana ny tolakandro ka 18 hatramin'ny 20 km isan'ora. Adiny mpanonjana anonjabe ny ranomasina, avony onja 8.5 hatramin'ny 2 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjony bobaomby, andrahoana amin'ny tsitokotokona ibalikany masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka 18 hatramin'ny 520 km isan'ora na any amin'ny tendrony avaratra. Iovaovany any akafa ka 9 hatramin'ny 18 km isan'ora. Hodona adiny mpanonja ranomasina, avony onja andinina ny 8.5 metatra. Fampitandremana momba ny alin-drano. Ho an'ny fampitandremana amin'ny loko maitso, 2 hatramin'ny 5 andro mialohan'ny hatongavan'ny alin-drano vaventy. Mbola milamina ny ranomasina fa kosa samy mailo. Aza mandrika lavitra mihoatra ny 2 andro intsony. Fantary ny fotoana isehoan'ny alin-drano ka dio arak'izay ny fahafahana miverina an-tanety. Ho an'ny fampitandremana amin'ny loko mavo, 2 hatramin'ny 2 andro mialohan'ny hatongavan'ny alin-drano vaventy. Aza mandrika lavitra na mihoatra ny 12 ora na amin'ny alina intsony. Akara amin'ny toerana azo antoka ny lakana sy sambo ary ny baka. Miala amin'ny morontsiraka ny mpanjony sy ny mpitsangatsangana. Ho an'ny fampitandremana amin'ny loko mena, efa voakasika ny alin-drano na ho voakasika ao anatin'ny 12 ora manaraka ny morontsiraka. Aza miandrika itsony, ajanony ny fifamoivoizana an-dranomasina.
aza milomano intsony. Ialoha lavitra ny morontsiraka sy ny tora-pasika. Mandritra izany fotoana rehetra izany, eno tsy tapaka ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro. Izarao vaovao ny toetry ny andro manodidina anao, ary ao ny toromarika omeny tompona andraikitra eny an-toerana.